Mba hitazomana izay fahadiovana izay dia tokony mandray andraikitra sy mandoa ny anjara vola natokana ho an'ny fanadiovana sy iasan'ny SAMVA izay voakasika izany. Na ny Jirama izany izay efa mandoa izany amin'izao na ny fandrotsahan'ny ROM avy amin'ny kaominina Antananarivo Renivohitra ho ao amin'ny kaontin'ny SAMVA. Ny fahadiovan'ny tanàna dia andraikitry ny rehetra. Manomboka amin'ny vatan-tenan'ny tsirairay aloha izany dia samy manadio. Manomboka amin'ity herinandro ity moa izany ny andro ankalazana ny andro iraisam-pirenena ny fanadiovana tanana amin'ny savony. Manomboka amin'ny zavatra madinika tahaka an'izany nefa fototry ny maha olona mihitsy ny fahadiovana dia ireny tsy maintsy tandrovantsika. Dia ny ao an-tokantrano samy manadio ny tranony ary ny fako dia angonina ao an-tanàna dia rehefa tonga ny amin'ny dimy ora hariva ka hatramin'ny valo dia aterina any anaty dabam-pako izy, madio ny tanàna amin'izay. Izay izany paikady voalohany izay. Paikady faharoa dia ny hoe ny fanomezana ny SAMVA ny fahafahana manao an'ireny. Dia efa manampy ny SAMVA amin'izao fotoana izao ny minisitera izany tamina na tamin'ity le fangonono fako teo ity, indrindra tamin'ilay fanadiovana faobe dia Tohizana izany izay fanomezana ny moyen ho an'ny Samva izay. Izany Jirama izany raha talohan'ny naha voatendry atao ho administrateur délégué dia tsy nandoa mihitsy. Fa nanana trosa tamin'ny nananan'ny Samva trosa maromaro ny Jirama fa nanomboka tamin'ny volana janoary, febroary ary ny hatramin'ny avril nijanonako teo ka hatramin'izao ary tena isaorana koa ny Jirama amin'izao fotoana fa manao ny mihoatra noho ny tokony ataony izy amin'ny fandoavana isam-bolana ny anjara tokony ho azy. Ekentsika fa misy ny fahasahiranan'ny Jirama mbola tsy voaloa tanteraka ny trosan'ny Samva amin'ny Jirama fa na izany na tsy izany dia efa misy kosa anefany ireo vola aloan'ny Jirama amin'ny Samva fa le Rhum dia mahavariana dia naninona izy tao ho ao no nihena be Raha ny hoe fisian'ny zavatra rehetra eto amin'ny firenena na eto an-drenivohitra, maninona no lasa mihena indray le ROM versé ao anatin'ny compte-n'ny Samva? Marihiko fa le ROM ny commune no mandray azy a!